Miisa ho 23 ny kandida hirotsaka ho filoham-pirenena ary anisan'izany i Ortiznel ary manana nofinofiny manokana izy mba hampandrosoana ity firenentsika ity. Ampahafantariko anareo ny tetikasa ataoko. Isaky ny week-end ataoko gratuit ny toaka. Mpivaro-tena rehetra ataony karama isam-bolana. Zany hoe gratuit zany ny bandy te hanolana. Amoron'orinasa hitedavana karama. Lasa azahoana vola ny FB sy fifosana. Raha zany lany eo a, androso Gasikara. Filoham-pirenena sady baiser ny star. Ny propagandy ataoko tsisy mpanana fa miavaka. Tsy vola ny zaraiko, tsy t-shirt na zavatra. Fa ze fanirianao tanterahako eo no eo. Soloiko volamena hatramin'ny WC anareo. Ny célibataire rehetra ze tsy manana chérie afaka milahatra savony gratuit. Raha sipa izy de vonona hikarakara an-dry eny amin'ny lapan'i Iavoloha tsika mifanome fitia. Fa ty anakiray ty koa tsy maintsy tanterahako. Ataoko sesitany ny ex rehetra niarahako. Gadra 10 taona dôly ze farafilahako. Le sipa nampifilana taloha reny iterahako. Filoha 4000 lasa pacte foana ny fijalianao taloha. Yeah. 1 milliard raha nanako zay ampiadana ny Juve, Juve. Non. Sosialim-bahoaka sy ny fizahantany efa naty tetikasako fa mino fotsiny ihany. Asitsika baleine eo Anosy sy Masay, de eo Analakely ranomasina ankiray. Ministra andrafitra ny governemanta ho tendreko zay milay tsisy ady ve. Atao premier ministre aloha miongotra sy manta, de mpanolotsainako Monsieur Likerve. Tena hiavaka ny ara-politika raha vao mivovoa eo de mandodoro any alika. Tany tan-dalàna mantsy zao ny eto amintsika ka mila mpitondra amin'ilay misy teknika. Raha andatsabato ianao, mahaiza amin'ny safidy. Vitao ny adidy de jereo ny kandida. Arovo ny vatonao, safidy tsy voavidy fa anaty bulletin unique tsisy mavoa. Zany lany filoha 4000 lasa pacte foana ny fijalianao taloha. Yeah. 1 milliard raha nanako zay ampiadana ny Juve, Juve. Non. De zay raha fitinina ny tetikasa izay nentin'ny kandida Ortiznel hampandrosoana ity firenentsika ity ka anjaranao misafidy. Vitao ny adidy fa miankina aminao ny hampandroso ity firenena ity. De izay no entina nanakatonana ny fampitam-baovao any an-tokantranontsika tsirairay avy. Mankasitraka indrindra tompoko ny aritra hatramin'ny farany. Isaorana manoko ireo namana teknisiana nabadibadika any.